3X, Manul Genau, Nivovo. Asa putzi faien vlana augusta tona ruom ropur suruarif a kafalina tan rice to plus to kfav no yantanuno to katano amni soal so amni lala ni fa palalambo fo itom ni faitalafta mativi a tulta tsiki ni araba ari asena panasan siki anaraka ni vovo atam ni faran et tsiki manopka ni ftona amni tiari vaiti tia laf ni fanatanza tena satri tia mampetrano ni afro basketi U18 las vavy i Madagasikara nanomboka omaly ka hatramin'ny fa efatra ambin'ny folo ny volana aogostra roa amby roapolo sy roa arivo omaly ihany koa no nitaterahana ny lanonam-panokafana ary zay no niakatra kianja ny ekipa pirenena malagasy na ny ankoay tsara fanomboana ary ny ekipa pirenena malagasy tamin'nyity fifaninana ity satria dia nanamontsana ny Benin tamin'ny isa roa amby zato no raika amby efapolo tamin'izay lalao voalohany izay. Tsara fanomboana ny ankoay izay manao akanjo fotsy amin'ny sary izay nikatoka tamin'ny Benin nandritra ny andro voalohany amin'ny fiakaran'izy ireo kianja nandritra ity fananana afro basket U18 ity. Nomontsanin'ny Madagasikara tamin'ny isa mavesatra roa amby zato no raika amby efapolo ry zareo Beninois. Nanatompo teo amin'ny teknika sy ny fahaiza miaro tena ny mpilalao malagasy nandritra ity lalao voalohany ity. Eo amin'ny apahefapotoana roa voalohany dia efa nitarika tamin'ny sisivy amby efapolo no folo ny malagasy. Teo amin'ny apahefapotoana roa farany dia nitaky ny havizanana ho an'ny Beninois. Nanao izay nahafinaritra azy amin'ny fampisehoana maro isan-karazany ao anatin'ny tolon'ny basket sisa no mataon'ny mpilalao malagasy. Ao amin'ny vondrona A no misy an'i Madagasikara mandritra ity fanitsanana izay miaraka amin'ny Senegal sy Algeria ary Benin.